Hanopy maso kely kosa isika ny tontolon'ny kanto koltoraly ao anatin'ny sarimihetsika moa izany eto amintsika. Handraisantsika ny mpilalao sarimihetsika iray izay diso fantatr'isika loatra dia tsy iza izay fa i Rajao eto amin'ny vaovao amin'izao alina izao. Miarahaba an'i Rajao ary. Ya, dia miarahaba anao koa dia amim-pihafaliana lalandava no irahabana antsika sy itsidihana ny tokantranontsika amin'izao takariva izao. Rajao moa dia efa ao ambio an-tsaina avy hatrany, mpilalao sarimihetsika maromaro fa ao anatin'ny saina avy hatrany ny hoe Malok'ila rehefa miresaka hoe Rajao izay, mbola mitohy hatrany izay sarimihetsika izay ary isan'ny endrasan'ny maro moa amin'izao fotoana izao ny Malok'ila 13 mai, efa mandeha any anatin'ny Dokambarotra samihafa any moa hoe hivoaka amin'ny any anatin'ny efitrano fijerevana sarimihetsika tsy ho atsy izay an, tsara ampatsahivina ihany hoe rahoviana ilay daty an, manahoana mikasikasika an'ity film Malok'ila 13 mai ity raha bangoina fohifohy? Voalohany aloha vaovao ny taona, dia rehefa vaovao ny taona dia misy ny atao hoe bonne année. Bonne année. Ka ny bonne année 2013 zany avy aty aminay an, dia ny Malok'ila 13. Dia namena ny lohateny hoe Malok'ila 13 mai ilay izy. Raha vao miteny hoe 13 mai tsika dia dia mangotragotraka ny dikan'izay. Misy fifanenjehana ny dikan'izay, misy fihetsiketsehana ny dikan'izay, misy misy ady hevitra dikan'izay an. Izany rehetra izany mihodinkodina ao amin'ny 13 mai. Mety tsy dia tena politika loatra nefa mety politika ihany koa fa ny tena marina izany an, hay izany kay anniversaire Rajao izany 13 mai. Zay izany le izy. Fa tsy tena mbola hitako tsara koa moa le film fa Hay, fa nareo no nilalao tao anatiny tao Nilalao tao. mahafantapantatra hoe ohatrohatry ny ahoana izy io. Ah, tsara. Izany hoe misy gidragidra be izany ao anatiny ao. Hum, tahaka an'ireny teo amin'ny 13 mai ireny. Misy ohatran'ireny ao anatiny ao. Tokony eo Fa- amin'ny 13 mai mihitsy izany nareo, sa ahoana? Ka teo amin'ny 13 mai mihitsy ilay izy natao tournage. Hay. Ah. Vazivazy iray an-dalana. Fa anarana fotsiny ny hoe Malok'ila 13 mai. Ny fampisehoana voalohan'izy io izany aseho dia eny amin'ny CCI Ivato, hanasana antsika rehetra isaky ny tokantrano any amin'ny alahady izao, amin'ny roa sy amin'ny efatra. Saika natao taty ampovoan-tanàna ihany fa efa nisy namandrika dimy, efa nisy namandrika dimy mialoha izany ny trano fanaovana sarimihetsika dia efa lasan'olona. Dia ny CCI Ivato izay toerana tsara ihany koa fa tsy hoe ratsy akory an, eny no anaovantsika azy an, amin'ny roa sy amin'ny efatra. Amin'io koa no anatanterahantsika ny fisarihana tamin'ilay lalao an, Malok'ila 12, Malok'ila ao Texas izay efa mahazatra ny Scoop Digital fa tsy maintsy misy fanomezana atolotra ho an'izay olona mpividy ny original dia ilay atsapaka izany. Hum Amin'ilay izy hoe eny amin'ny CCI Ivato mety mieritreritra ny olona hoe tsy lafo be ve izao izany hoe izy eny amin'ny CCI Ivato izay manao Raha ahoana ny fidirana? raha ny lazan'ny CCI Ivato sy ny hatsarany aloha sy raha jerena koa ny hofany dia heveriko fa antonona. 4000 ny billet anankiray a, dia 7000 ho an'izay atao hanao réservation mialoha. Aiza no ahitana ny billet an? Firy kosa ny laharan-tariby ho an'ny hoe hanao réservation? Ny aleo angamba manao réservation tonga dia mankeo anoloan'ny super musique électronique eo Analakely fa ny laharan-tariby ohatran'ny sarotsarotra ihany an. Hiteny aminao fotsiny aho hoe fandriako ity nefa za tsy ho tonga rehefa avy eo satria mety misy raharaha hafa mahavoa anah na tsy maintsy alehako. Fa ny billet koa eny amin'ny super musique. Ah, fa amin'io andro fampisehoana io dia mbola hitohy ihany ny fivarotana karatra eny amin'ny CCI Ivato. Sady mitsangatsangana koa izany, miova rivotra. Manomboka amin'ny firy moa izany ny hoe manomboka hoe hisokatra amin'ny roa ora manomboka mihitsy ilay sarimihetsika fa amin'ny firy no efa afaka hoe miditra ao anatin'ilay. Izaho moa manasa ny rehetra ho tonga aloha. Hoe ataovy masaka dia mialoha ny vary, angaviana ry pasitera sy ry mopera mba avy mialoha ny ny toriteny aza dia atao lava loatra dia efa ny olona maika andeha eny Ivato dia eritreretiko hoe any amin'ny 12 isan'andro mbola voavidy karatra tokony efa ho eny an. Eny ary e. Sady ny orana amin'io tsy ho avy. Zay zany no tena azo antoka mihitsy hoe tsy ho avy ny orana amin'io sady tsy merika fa dia mibalika be ny masoandro. Eny ary e! Inona ary ny hafatra sy fanentanana sahady raha izao hamaranantsika an'ity resadresaka ity ary? Manentana antsika rehetra isaky ny mivoaka ohatran'izao ny film dia zava-dehibe ho anay ary inoako fa zava-dehibe ho anareo ihany koa ny miara-mijery ao anaty sarimihetsika satria ho avy eny izahay. Dia ao tsika miaraka mijery a, dia miaraka manao tsikera satria mila ny torohevitra avy aminareo izay, dia miaraka miresadresaka, dia maninona moa raha miaraka maka sary ihany koa mba souvenir, azo atao daholo izany rehetra izany a, fa raha fehezina izany dia eto ny ankizy fa ho an'ny fianakaviana iray manontolo tahaka ny mahazatra ny malok'ila antsika ary dia ianareo no andrasanay eny amin'io. Eny ary. Dia misaotra indrindra an'i Rajao ary nitondra izay fampahafantarana izay ho an'ireo mpankafy ihany koa moa ny tontolon'ny sarimihetsika, indrindra fa ny malok'ila. Dia misaotra betsaka an'i Tinasoa sy ny MATV ihany koa. Eny ary, manao veloma anao Rajao. Veloma dia amin'ny lahady an!